Ny loza ateraka ny fisotroan-toaka ao amin'ny fo. Rehefa miditra ao anatin'ny fo ny rà sy ny toaka miaraka, simban'ny toaka ny sela na cellule ny nofotra sy ny hozatra rehetra ao amin'ny fo. Manomboka mivoaka ny holatra kely ao anatin'ny fo. Rehefa avy eo ny fo dia mihamalemy no sady mihena ny fihevotrany na ny élasticité ananany ary manao fara ezakany izy amin'ny fampikorianan-drà. Ny fo amin'izany fotoana izany dia efa manomboka voarakotra ny sela na cellule izay efa maty ary mibontsina. Ireo lalan-drà maventy sy lalan-drà madinika misy eo amin'ny fo dia iforonan'ny vongan-drà na caillot de sang izay manentsina na mi-bloque ny oxygène sy ireo zavatra mahavelona rehetra misy ao aminy. Rehefa avy eo dia maty daholo ny sela rehetra ao amin'ny fo. Izany no antsoina hoe arrêt du cœur. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao. Ny loza ateraka ny fisotroan-toaka ao amin'ny atidoha. Rehefa miditra ao amin'ny lalan-drà ny toaka, ireo sela mitondra rà dia manomboka miangona amin'ny toerana iray ary manome vongan-drà izay mety manentsina ireo lalan-drà madinika ao amin'ny vatana mandra-pahafaty. Ary ny fahatsentseman'ireo lalan-drà madinika ireo dia mitondra ny fivontosany, ny fipoahany ary ny fivakisany. Ohatra izao ny fisotroan-toaka dix centilitres amin'ny toaka antsoina hoe vodka matetika dia mamono mihoatra ny cellule na sela miisa arivo. Tadidio tsara fa isaka ny lanonana fety maro isan-karazany ireny dia tsy latsaka ny 10,000 cellules ao anatin'ny cerveau-n'ny mpisotro toaka no maty. Ary ireo fatin'ny cellules avy amin'ny atidoha ireo dia mivoaka avy amin'ny alalan'ny amany ny ampitson'iny. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao. Ny loza ateraka ny fisotroan-toaka ao amin'ny aty. Ny fatra rehetra atao amin'ny toaka na kely tahaka ny ahoana izany dia tsy maintsy misy fiantraikany foana amin'ny aty. Ary ny aty no voapoizina voalohany amin'ny fitaovana rehetra. Ireo sela izay antoka ny fahasalamanao dia maty ary soloin'ny tavy na graisse sy ny zavatra hafa manimba ny fahasalamana. Ny ambaratonga voalohany amin'izany dia ny aretina antsoina hoe hepatose, izany hoe tavy izay miharatsy eo amin'ny aty. Ny ambaratonga faharoa dia ny aretina antsoina hoe cirrhose de foie na ny fahasimban'ny aty noho ny toaka diso tafahoatra loatra tafiditra ao amin'ny vatana. Ny ambaratonga farany dia ny aretina antsoina hoe cancer du foie na ny homamiadan'ny aty izay mamono avy hatrany. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao. Ny loza ateraka ny fisotroan'ny toaka ao amin'ny sarakaty. Rehefa miditra ao anatin'ny sarakaty ny toaka sy ny rà miaraka dia mitarika ny fifanintsintonana eo amin'ny lalan-drà rehetra misy ao anatiny. Ireo enzyme na karazan-javatra manafaingana ny fiasan'ny sela rehetra na réaction biochimique dia manorotoro ny sarakaty avy ao anatiny. Ny sarakaty dia mibontsina ary miteraka ny firehetana eo aminy. Rehefa avy eo, lasa montraka na lo ny sarakaty ary miteraka fahafatesana miadana sy mangotsoka ary mangirifiry. Io aretina io no antsoina hoe pancréatite na ny firehetan'ny sarakaty noho ny toaka. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao. Ny loza ateraka ny fisotroan-toaka ao amin'ny lalan-kanina. Ny toaka dia mandray anjara amin'ny fanalehibeazana ny lalan-drà kely antsoina hoe veine varicose ny lalan-kanina. Raha misotro toaka matetika ianao dia ireo lalan-drà kely ireo lasa déformé na miharatsy bika sy lasa mora simba na vaky. Tsy miandry zavatra maro intsony fa zavatra kely sy fotoana kely fotsiny no mahatonga azy ireo ho vaky ary miteraka hémorragie interne na fivakisan'ny lalan-drà anatiny, izay miteraka hotsoka sy taintaina tsy ifandrenesana. Ireo rà izay tafatsoaka ireny dia mitambatambatra ary lasa ho bolongan-drà mitoetra ao an-kibo, izay mitaky opération na fandidiana haingana, raha tsy izany dia miteraka fahafatesana tsy misy atak'andro. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao. Ny loza ateraka ny fisotroan-toaka ao amin'ny tsinay lehibe. Ny toaka dia tena manimba ny sarona na couche protectrice izay miaro ny tsinay lehibe amin'ny loza rehetra rehefa mandevon-kanina. Tahaka ireo micro-organismes na bibikely mbola tsy maty avy amin'ny vava tery, ny fikorianan-drà eo amin'ny tsinay lehibe dia mitsahatra noho ny fahasimban'ny sarona miaro tsinay, ary vaky ireo lalan-drà madinika ary mikoriana manerana ny tsinay ny rà rehetra. Amin'ny voalohany ireo rà tafatsoaka ireo dia lasa ho ulcère. na fery misy nana noho ny fahamontrahan'ny rà, ary miafara amin'ny fahamontrahan'ny tsinay izany raha toa ka tsy tsaboina haingana. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao. Ny loza ateraka ny fisotroan-toaka ao amin'ny rà. Rehefa miditra ao amin'ny rà ny toaka dia lasa mivondrona ireo cellules ny rà rehetra ary ireo vongan-drà ireo dia miparitaka maneran'ny vatana manontolo izay manentsina ireo lalan-drà madinika na capillaires izany. Amin'io fotoana io dia manomboka déshydraté na lasa daholo ny rano ao anatiny. Amin'izany fotoana izany dia ireo poizina rehetra entin'ny toaka dia mandeha manafika ny vatana manontolo satria efa tsy misy mpiaro intsony ilay vatana. Io no antsoina hoe vieillissement précoce na ny fahanterana tonga aloha. Mba mitandrema ihany ianao mpisotro toaka io fa tsy hanananao roa ny vatanao.